Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny asabotsy faha 22 ny volana febroary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady faha 23 ny volana febroary 2025 amin'ny ora maraina. Fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsokon'ny rivotra ny zoma anio zoma sy ny sabotsy ho avy izao amin'iny morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara sy Vangaindrano iny. Mety ho tafakatra hatramin'ny 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Ao ihany koa misy ho mafy ihany koa ny fitsokon'ny rivotra amin'iny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy iny, izany hoe anelanelan'ny Maintirano sy Toliara ary ho tafakatra hatramin'ny 45 ka hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra ho amin'ny alahady sy ny alatsinainy ho avy izao. Misy fampitandremana mahakasika ny alon-drano ihany koa. Ho tafakatra hatramin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara sy Vangaindrano. Entanina ny rehetra araka izany mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hisy orana tandrifin-drahona ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hisy orana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, hanorina tandrifin-drahona mety harankotroka ny andro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hatrany 3 metatra kosa any atsimon'ny Vangaindrano. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Hahery ny ranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hisy orana tandrifin-drahona ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hahery ny ranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra any atsimon'ny Ampanihy ny maraina. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anoratan-drivodrahona mety harankotroka ny andro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anoratan-drivodrahona mety harankotroka, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona arahin-kotroka. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra.